Ry avina minalo amin'ny tompo tombona amintsika manankarivany ny fiadanana. Amen. Ivavaka isika. Dera sy mame voninahitra anao manakarivo zay tompo, satria efa novonjenao afaka tamin'ny fahafatesana ka nanomenao ity andro vaovao tianay mba azonay mankalaza anao sy manatantehaka ny sitraponao momba ny fitarian'ny fananao masina. De meny teninao ary zay ho fanino ny tombotra isy fanazavana ny lalanay i Jesosy teny tonga nofo. Amen. Amin'ity andro alatsinainy raika amby roapolo marsa 2020 ity dia ny bokin'ny Jeremia toko fa 13 andiny 12 ka hatramin'ny 17 no anjara mofinaina antsika. Jeremia toko fa 13 andiny 12 ka hatramin'ny 17 amin'ny anaran'i Jesosy. Ary zao teny zao dia lazao amin'ny hoe zao lazain'i Jehovah Andriamanitry Israely, ny tavoara rehetra dia feno divay, ary izy anao aminao hoe moa tsy efa fantatra ihany va fa feno divay ny tavoara rehetra. Do lazainao amin'ny hoe zao lazain'i Jehovah, ino ataoko leon'ny mponina rehetra amin'ity tany ity, dia ny mpanjaka izay mipetraka amin'ny seza fiandrianan'i Davida sy ny mpisorona sy ny mpaminany ary ny mponina rehetra ary amin'ny Jerosalema, ary ampafamohiko izy dia ny ray mamin'ny zanany ho Jehovah, tsy antro aho na hitsitsy na amina fo tsy andringana. Mandrenesa ka meno aza miavinavina fa Jehovah no teny manomeza voninahitra ny Jehovah Andriamanitrareo dia ny tsy mbola mahatonga ny maizina izy, ary dia ny tsy mbola tafitona amin'ny tendrombohitra maizimaizana ny tombotrareo. Ka raha miandry ny mazava ianareo dia tony tonga ho aliko ny fahafatesana ka ampodiny ho aizipitro. Fa raha tsy haino izany ianareo dia tomany any amin'ny mangingina ny fanahy, satria misy fiavinavonana eny masoko amarin-dranomaso jononoka be, satria voababo ny ondry ny Jehovah. Ray masonao manamasinanay amin'ny fahamarinana ny teninao ny fahamarinana. Amen. Jeremia mpaminany ry havana no ny laza zany faminaniany zany tamin'ny firenen'i Joda. Jeremia dia olona zay lazain'ny mpandika soratra masina fa olona be tomany. Eto dia lazainy fa raha vao tsy haino izany ny Israely dia tomany anamangingina ny fanahiko, satria misy fiavinavonana eny masoko amarin-dranomaso jononoka be, satria voababo ny ondrin'ny Jehovah. Rehefa tsy mety miala amin'ny ratsy fanaony reto firenen'ny Joda reto, ka tsy mety mihaino ny tenin'i Jehovah, dia ho avy miloza anjon'ny firenen'ny Joda. Tanteraka tokoa zany tamin'ny andravan'ny Babiloniana ny firenen'ny Joda, satria tsy nety niala tamin'ny ratsy fanaony ny mpanjaka, ny vahoaka, ny mpitona fivavahana, fa nanao zay ratsy teo mason'i Jehovah, vokany voababo ny ondrin'ny Jehovah. Feno tomany, feno toloko ny mpaminany Jeremia, ary zany raha teo no nahatonga ny bokin'ny fitomanina zay manaraka an'ity bokin'ny Jeremia ity manambara ny alahelo Jeremia ny amin'ny andrevana amin'ny Jerosalema sy tanàna masina nisy ny tranon'Andriamanitra. Ry havana, tsy azo vazavazin'Andriamanitra. Rehefa tsy miheno ny teniny ianao sy tsy mankatony ny didiny kanefa manolo tena ho azy sy miantso ny anarany, dia tsy hitandro ny hatezerany aminao izy fa aprehitra ny fatezerany amiko sy aminao izy. Ka amin'ity andro ity dia miantso antsika ny tompo hoe mandrenesaka mihaino andiny 12 aza miavinavina fa Jehovah miteny manomeza voninahitra ny Jehovah Andriamanitrareo dia tsy mbola mahatonga maizina izy. Raha mbola tsy mbola miatra aminao izany fatezeran'ny Jehovah zany, rehefa mampiomana anao izy fa hirehitra amiko sy aminao ny fatezerany, rehefa tsy mety miala amin'ny ratsy fanaonao ianao sy tsy mety mibeba. Ko amin'ity andro ity ry havana, ndeha zasy ianao tsy hanamafy ny fotsika, ndeha zasy ianao tsy hanetsy tadiny fa hiverina amin'ny Jehovah.
ho Jesosy Kristy. Efa tonga ny zanak'olona hitady sy hamonjy ny very. Tsy tonga avy ny antony marina izy fa ny mpanota mba hibebaka. Tsy ny finaritra no mila mpanao fanafody fa ny tsy marina. Ko amin'ity andro anio ity manatona ny tompo a fa vonona indray anao izy zay manatona azy a dia tsy ho laviny mihitsy. Izy lay tonga amonjy a sy amonjy anao a, tsy avy anameloko a sy ameloko anao izy fa anafaka sy anafaka anao a mila amin'ilay fahatezerana ho avy zay tsy maintsy hiatra amin'ity zao tontolo zao ity. Ka amara-pahatonga an'izany a miverenao amin'i Jesosy, miteza ianao a amboarin'Andriamanitra sy tefeny a amin'ny alalan'i Jesosy Kristy lay tonga amonjy asy amonjy anao a ary anafaka antsika rehetra. Ho aza miavonavin-kevitra minono ny tenin Jehova, miverenao amin'ny tompo a fa raha miverina ianao a dia ho raisiny indray. Amen. Misaotra anao zay raha eo fa tsy avelanao tonga aminay ny maizina na tonga aminay ny fireta amin'ny fahatezeranao. Indro ianao miantso anay indray mba hiverina aminao sy hiala amin'ny ratsy fanaonay. Nahoan'izay ny teo faty tompo ao vonjeo amin'izao fahafatesana lehibe izao a ny firenenay, ny mpitondranay ampiverenao aminao zay fa ka namin'izy moa zay fa ianao ny manana ny teny fiainana manak'izay. Dia sitakay ny ary vavaka hoe rainay zay ny an-danitra masina ny naranao ny tonga ny fanjakanao atao ane sitraponao ety tany tahaka ny an-danitra menay ny anina sahazo anay a ary mamelany elokay tahaka na melana izay meloka taminay a aiza mitondra anay amin'ny fakapanahy fa manafanay amin'ny ratsy nanao ny fanjakana sy ny hery amin'ny voninahitra manak'izay. Amen. Tanterahany tompo amintsika ane zao tsodrano zay tononona amin'ny anaray zanakary fanamasina zao a raiso amin'ny finoana sy fanantenana ary fitiavana izany tsodranomasina izany. Mitanareo ane ny tompo ka miaranareo, mampamirapiratra ny tavy aminareo ane ny tompo ka mamindra fo aminareo, manandratra ny tavy aminareo ane ny tompo a ka manome anareo fiadanana. Matoky izay niantso anareo a miverena amin'ny tomponao a fa raha miverina ianao a dia ho raisiny indray. Voninahitra ane ho an'Andriamanitra rery ihany a amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny fanahy masina. Amen.